Folnivul în april și tona telom rupul siruariv, ne rapetă cu la situ gvavi, atunci sua tona trif tona ni fan pala lamba vau, mana san sicher iecea, iar cam neacea mni faran, tacan mazacea în buzica izan, hiru luat în bavau. Panava cava ca si panamban fia vina ni flulev ce ne-a termira pirenena via ni ansarana na Joslim Mara Eliant, rani fa neu kev ce na toni rup kire kire Facebook na itana ministra Tewalu, sul mamaoka ampirnas si Tewalu, ari ulpan zakana si ulcuta samiafa anjoani, taurin ni kabar zain aton ta ni sambava umali. Nandita ni ftina na ifutu nu tantera ni flu pirenena andrazuel la tau sambav, nu nianțu ni vaoka ni sambava umailu ni sul mamaoka Joslim Mara Eliant, kan laza fațini ula via nati mințu nu tuk ni anadala ni vaoka ni sava. Sinisina zaun ni pambul sini pikira kira la vanila tumbo mintz ni fanapakiev tanures na tan sambav. Mumba ni la vanila umali katuk ni uzerena tsar. Ni amaruta na iru tair timapula mzaton. Ka ni fampiara na ni fifanarana teni avluni si februar nu tina tuk nu ampiarn uini ministran vartsa Tewalu parena august. Ni tut kiam ni vauka ni sava analanzuruf si diana. Ari iru tanana manu la vanila ku si rolon ratzirak. Bati anek fa sa ufita ka ni fanalalana izayambar. Ari nana marian fa tsumat tuk ni fa napakievtra no resina antenany raha tsefa tena mandeha ni famoana ni lavanil. Mitaky ny ampiakarana ny tambikarama ho an'ny fianaranasa ho efatra arivo ariary isan'andro raha toa ka roanjato sy arivo ariary isan'andro ireo mpianatra ho mpitsabo eny amin'ny anjerimanontolo Akatso androany raha ny fitakina nataon'izy ireo nandritra ny hetsika teo amin'ny esplanade Akatso. Ny tambikarama ho an'ny andranasa tamin'ny taona 2023 ity miampiny ampahany tambikarama 2023 sy 2023 ireo mbola tsy voaefa ireo hatramin'izao ho ihany ireo mpianatra. Azo kosa i miura de itundra ni tsaro fantatra mikasika ny mety ho toetry ny andro arantsika vetrany. Atsorshany araba top classy top kvavy manaraka ny fampalalambavao eto amin'ny Real TV Madagasikara amin'izao fotoana izao. Andao azy ho fantarintsika hoe atony hoana indray ny mety ho vinavina ny toetry ny andro raha hoandra pitso sabotsy fa dimy ambin'ny folo ny volana aprily taona telo amby roapolo sy roa arivo. Raha mahakasika ny toetry ny andro izahay dia saika hitoetra ny orana tandrifindraoana any amin'ny ilany atsinanany nosiny faatra sisa ambiny kosa dia saika hifandimbiasa ny rahona sy ny masoandry. Andao azy ho fantarintsika izay vinavina ny toetry ny andro izay raha ny tapany maraina ho an'ny afotano anomboantsika azy a dia hitantsika amin'izao fa hifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro izy toy izay ihany koa ny atoa fianaratsy hoato fara ny any nosy be kosa ary ndeha hanoizantsika izay vinavina ny toetry ny andro izahay dia hitantsika amin'izao fa anorana tandrifindrahoany nosy be ka vinavinaina manodidina ny dimy amby roapolo ka hatramin'ny raika amby telopolo degré celsius ny maripana. Andao ary iverenantsika ireto faritra sisa ambiny ireto dia hitantsika amin'izao a fa anorana tandrifindrahoana ny ato Sainte Marie ato raha toa ka hibalika kosa ingiaby masoandro any amin'ny tapany asimon'ny nosy iny ny faritra sisa ambiny a dia hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Izay ary ny mety ho vinavina ny toetry ny andro ny tapany maraina. Ndao fantarintsika manaraka hoe atony ahoana kosa izay toetry ny andro izay a ny tapany hariva dia hitantsika amin'izao fa raha ny ho an'ny afotany hatrany no andeha hanoizantsika azy dia mbola hitohy izay fifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro izay fa raha hijerintsika ny atoa fianaratsoa dia ahitana orana tandrifindrahoana izy. Hisakisika ny Sainte Marie any dia hifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro izy a ny tapany hariva raha ny maripana mba indrindra ny jerentsika manaraka dia tazana izany ho an'ny afotany izay vinavinaina manodidina ny dimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fito amby roapolo degré celsius ary ny ato Mahajanagato no hitantsika ny matripana ambony indrindra izay vinavinaina manodidina ny telo amby roapolo ka hatramin'ny efatra amby telopolo degré celsius. Toy izay ary ny mety ho vinavina ny toetry ny andro raha hoandra pitso sabotsy fahadimy ambin'ny folo ny volana aprily taona telo amby roapolo sy roa arivo. Raha ny masoandro kosa ho an'ny afotany dia hiposaka amin'ny enina ora maraina ary lentsika ny enora arivo. Ankasitrany isika rehetra ary aniaraka aminay hatrany farany ary manasanao mpanajana anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara. Avelona tompoko. Mialohany tena hidirana amin'izay antsipirian'ny vaovao izay dia hiverenantsika ho arahana ireo lohatenim-baovao.
Manavakavaka si panamban fiavina ni flu left ni anten mira pirenena via ni ansarana na Joslim Mara Eliant, rani fani ukevcha na toni rup kira kira Facebook na itana ministra tewalu, sul mambaoka ampirnas si tewalu, ari ulpanzakana si ulsuta samyafa anjuan, taurini kabarza na ton tani sambava umali. Nandita ni ftina na ifutu nutantera ni flu pirenena andrazuela tau sambav, nunianzu ni vaoka ni sambava umailu ni sul mambaoka Joslim Mara Eliant, kan laza fatsini ula via nati mintu nu tukni anadala ni vaoka ni sava. Sinisina za unni pambulsi ni pikira kira la vanilla tumbo mintu ni fanapakiev tanures na tanu sambav. Mumba ni la vanilla umali katukni uzerena tsar. Ni amaruta na irueta irti mapula mzaton. Kanifampiara na nififanarana teni avluni si februar nu tena tukni wampiarn uni ministra nvacha tewalu parena august. Ni tuot kiam ni vaoka ni sava analanzuruf si diana. Ari retana na manola vanilla kusi rolon ratsirak batsi anaik fasao fita kanifanalalana izay ambar ari nana marian fatsoma tokni fanapakevitra no raisina antenany ratsefa tena mandeha ni famoana ni lavanil mitakina pekarina ni tambikarama ho an'ny fianarana asa ho efatra arivo ariary isanandro da toka ronjatsy arivo ariary isanandro ireo mpianatra ompitsabo eny amin'ny anjery manontolo Akatso androany raha ny fitakina nataon'izy ireo nandritra ny etsika teo amin'ny esplanade Akatso ny tambikarama ho an'ny andranasa tamin'ny taona 23/2 ity miampiny ampahany tambikarama 24/2 sy 24/2 ireo mbola tsy voaefa ireo hatramin'izao ho ihany ireo mpianatra. Edi ratsika vetrany izay antsipriany vavao izay lehilahy maintimainty sy mongovolo ary manambola afaka amany olana lavanila sedrany vahoaka any amin'ny faritra sisava isy teny randrena solony haiko ho ny solombamboka ny tolany aro perla zafinandro tamin'ny fandraisam-pitenena ny nandritra ny miavatory tany andapa omaly ny antsony vahoaka nandapa mba angataka ny isy teny randrena solony haiko irotsaka ovidina i perla zafinandro ary nilaza fa tokony ho 500,000 ny vato farafakely no omeny faritra atsimo anity solombamboka ny toliara voalohany ity raha milatsaka ovidina ihany koa izy ny tolakandro no ihany avy eo nandritra ny ovidinana ifotony izay notanterahany filoham-pirenena Andry Rajoelina tao Sambava dia ny antsony vahoaka ny Sambava ho mailo ny filoalevitry ny antenimiram-pirenena ho an'ny faritany Antsiranana Joselina Raheliant ka nilaza fa tsy ny olona avy any atsimo mihitsy no tokony anadala ny vahoaka ny sava ny Antsipriany vaovao avy hatrany. Isan'ireo solombamboka IRD nisafidy niaradia amin'ny isy teny randriana solony haiko anatin'ny hetsika miavatoro ny solombamboka ny taolanaro zafinandro Perle Bien-Aimé. Miavatoro ny mifaritra sava izay natomboka tao Sambava ny alarobia 20 aprily teo sy tao andapa ny alakamisy 20 aprily no nahitana nyity solombamboka vehivavy voalohany izay niaraka tamin'ireo solombamboka folo efa miaradia amin'ny isy teny randriana solony haiko ity. Izao tompo zafinandro Perle Bien-Aimé voafidy tao amin'ny distrika ny faratifay farany zay ty amin'ity presidansy kay Angeneriana Rajoelina natoky amin'ny fo rehetra tianazy hatramin'ny sinay maitso ny zinaka hatramin'ny vahoaka tianay hanao prezidan sitrano habogosiny lakolozy fanametara fahatokisa amin'igny resaky drana de mide miaby zahay ny telo anazy agny raha igny amin'ity agny andaosika agnatin'io IRD io zaho mirehaka aminareo zao zaho ka fa zako hoe ampela aminay eo saraha misy mavaliny zoro satria mandeha ny menasy fadinidiniky mandehan'zao zaho ka zakako etaho fa zaho ny patronko gn'afaky ny beko anahy dany vahoaka avao fa zay nylasako. Novalin'ny solombamboka nantsiranana sady filoalevitry ny antenimiram-pirenena Joselina Raheliant ny tolakandro nandritra ny fidinana ifotony tanterahan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao Sambava fa tokony hametra-pialana ireo solombamboka IRD manaratsy ny fitondrana amin'izao ireo. Midemisionehanareo regny izy koa fa tsy tia ty filoham-pirenena sy fitondrana ty anareo midemisione anareo fa tsy hagny mitratratratra mandeha manaratsy ny fitondrana izay hitatsika tsika tsy jambatsikila fa magnano ny fitondram-panjakana izy koa lehilahy zalahy
mi demisionena reu bakona ro mitet tanana jabi omeky anefana namafy ny fanohanana ny sitendra andriana solonyaiko sy nangataka azy irozaka hofidina ny solombambahoaka perla zafinandro ankenareo moa izy io a mba misangano moa zafady monsieur le président antsionareo zay lenary misanga zao tsy misy mahamena misanga sika mainty mainty mongo volo e manavola tokony ho sy folo isanjato ny vato farafahakely nomen'ny faritra atsimo any sitendra andriana solonyaiko raha milatsaka ho fidiny izy ho ny solombahombahoaka ny taolanaro izay ny hafasy amisika faradofay e fanareo distrika mifohaza fa tsy sasiny eo atorosika koa fa ty raha tiky magnasimo atiky tsy isika simo koa miravravitagna amisika simo agny ny vapoaky tokony hangataka ny président hilasaky ary tokony hompagnasaka anaby sakanabako zay raha zay laza kosa ny filolevitry ny anteny miara-pirenena ho an'ny faritanina antsiranana joslina rahilianta manoloana ireo mpanaradisany fitondrana atao sambava fa tsy ny olona avy any atsimo mihitsy ny tokony anadala ny vahoaka ny sava ka oka atsika mila mahilo atsika vahoaka ny sava tsy olo baka timotimo hagny zao andehagna hivazavaza amitsika tohy tsy olo baka timotimo hagny zao andehanka dala tsika tohy ataoko amy volognandreo tsara baka hafa amilavaka sofinndreo niteraka ady hevitra eny amin'ny tambazotra tserasera moa ity lahateny solombahoaka joslina rahilianta ity izay misy milaza fa miendrika fanavaka vahana eo amin'ny samy malagasy fa nanameloka ny lahateny sy ny fihetsika nataon'ny filolevitry ny andeny miram-pirenena joslin maxime rahelianta tao sambava omaliny ny mpikirakira facebook androany ary saikana herivaika ireo fanehokevitra izay nanasoka azy ity filolevitra ity ho mpanavakavaka sy mpanambany fiaviana na rasista e tribalista tsy azo ekena ary tsy mendrika ho solombahoaka ny fihetsika asehony ho solombahoaka io ho ihany ny fanehokevitra tao amin'ny tambazotra serasera samy nitondra fanehokevitra avokoa na ny ministra teo alofo na olompanjakana na solombahoaka ampernasa sy teo aloha namoaka fialantsindry amin'ny anaran'ny solombahoaka io kosa moa ny kabinetra ny dame de fer na i joslim rahelianta ny tolakandro teo hoarahantsika ihany koa ny akonjay voanivoaka ny lahateny nataon'ny filolevitry ny anteny miram-pirenena ho an'ny faritanina antsiranana joslin maxime rahelianta tany sambava omaly dia efa niteraka resabe tao amin'ny tambazotra facebook vao mainka ny amafy io resabe sy fanakenana ny filolevitry ny anteny miram-pirenena io androany maraina isany naneho hevitra mikasika ity tranga ity ny solombahombahoaka paul bera rahasimanana na irosy izay nifona ho amin'ny anarany io solombahombahoaka ird io sady filolevitry ny anteny miram-pirenena na dia tsy nilaza izany mivantana aza nilaza mantsy irosy fampiritrano malama be ny korodina amin'n'ilay vao nasiana sira dia nibolisatra ny firetaka mihitsy anaovana aza fady re hoy izy nitondra fanehokevitra ihany koa ny ministry ny rano teo aloha izay avy any toliara sady mpikambana ao anatin'ny fitehana ny fikambana ny terakandroy eto madagasikara ladislas adrien razakotondrazaka izay nilaza fa samy mitandro ny samy mahamalagasy isika rehetra izany hoy izy dia mitaky fifandeferana sy ezaka amintsika tsirairay isany nametra-panontaniana sy nilaza ho lasa saina amin'io lahateny io kosa ny ministry ny tontolo iainana teo aloha antelme ramparany izay laza fa mety ho fivoizana adipoky ve no tian'ity filolevitry ny anteny miram-pirenena ity atao ao anatin'izay lahateniny izay kabary miendrika fanavaka vahana adipoky mihitsy no azo anasokaziana ireny lahateny ireny ho ihany antelme ramparany nanankina mafy io lahateny io ihany koa ny mouvement tsara na tosof andrajoel izay laza fa miendrika antsoina hoe depute ve ny olona manao kabary manavakavaka na rasista tahaka izao maro ihany koa ireo fanehokevitra avy amin'ny olontsotra sy mpikirakira ny tambazotra sosialy izay laza fa tribalisma sy rasisma mihitsy no hevitry ny kabary natao tany sambavy io izay manenjika ny malagasy mitovy aminy nanoloana ireo fanehokevitra nivoaka tamin'ny tambazotra facebook momba ny filolevitry ny anteny miram-pirenena joslin maxime rahelianta io dia namoaka fanambarana ntsoratra tao amin'ny compte facebook ny rabe manankaja tika adonis izay lehibe ny kabinetra ny filolevitry ny anteny miram-pirenena ny solotenany joslin maxime rahelianta voalaza ao anatin'io fanambarana ntsoratra io fa mialatsiny amin'ny anaran'ny joslin maxime rahelianta ny kabinetra nyity solombahombahoaka ity manoloana ireo fanehokevitra tao amin'ny tambazotra sosialy
Volaza tamin'ny fanambarana sy fialantsiny an-taratasy io ihany koa fa afatra ho an'ny solombam-bahoaka IRD nivadika tamin'ny filohan'ny Rajoelina ny lahateny nataony fa tsy ho an'ny vahoaka any Atsimo akory. Afatra manokana ho an'ny solombam-bahoaka ny toliara voalohany ihany koa io fanambarana io hiatrany ity fanambarana ny kabinetra ny solombam-bahoaka an'Antsiranana ity. Ireny lahateny ireny no taratra amin'ny fanaovana politika ny tsy fiatsarambelo atsihy ho ny fanambarana ka avy hatrany dia mamoaka ny marina. Tsy manavakavaka ny vahoaka ny faritra Atsimo ihany koa i Joselyne Maxime Raheliant ho ny fanambarana satria izy tenany aza dia teraky ny faritra Atsimo ary avy any Faratsio ny fiaviany saingy valivotaka avy any Antsiranana raha ny tenany. Natao amin'ny teny frantsay moa io fanambarana sy fialantsiny nataon'ny kabinetra ny folefitry ny antenimieram-pirenena ho an'ny faritanina Antsiranana io. Mbola tsy nanao fanambarana amin'ny alalan'ny tena manokana kosa nefa ity solombam-bahoaka sady filoha-lefitry ny antenimieram-pirenena Joselyne Maxime Raheliant. Fa andrandray ny firenena mafy isy teny Randrenasolonaiko ary andrandray ny mampikony ihany koa fa efa mafy ny fijaliana raha nambarana ireo prosy teny any an-toerana omaly. Ny fahatongavany isy teny Randrenasolonaiko no vaholana raha nambarana izy ireo. Nangataka ny idinana isy teny Randrenasolonaiko any mampikony hanatanteraka ny miavatoro any an-toerana ihany koa ireo prosy teny ao amin'ny distrika ny mampikony io raha ny fanambarana izay nataon'izy ireo omaly nandritra ny fitsangana ny prosy teny Randrenasolonaiko ao mampikony ny antsipirian'ny vaovao avy hatrany. Nangataka ny ahatongavany isy teny Randrenasolonaiko any mampikony ireo mpanohana azy ireo. Nomarian'izy ireo fa ny fisian'ity solombam-bahoaka ity no vaholana anavitra ny Madagasikara. Nangataka anao zahay presidansy teny mba ho tonga aminay mampikony etoy amin'ny miavatoro fa tegna andrandray ny firenena mafy anao ary andrandray ny mampikony eto ny fahatongavanao fa efa mafy ny jaly mahazo zahay. Hainay fantatray tsara fa ny fisianao eto Madagasikara no hany vaholana hagnavotra zahay jiaby sy Madagasikara. Nisy omaly ny fampionana sy ny fifampifondronana tamin'ireo fikambanana tao mampikony. Izahay comité de soutien prosyteny izay ivondrona ny fikambanana maro samihafa, ny antoko politika, ny fikambana ny tanora ary ny mpandrara ekonomika eto amin'ny distrika ny mampikony dia manao zao fanambarana manaraka izao. Mangataka aminandre matoko filoha sy teny zahay sy ireo solombavam-bahoaka miaradia aminy mba ho tonga anao miavatoro sy hiaino ny feon'ny vahoaka eto amin'ny distrika ny mampikony. Natsangana nanomboka omaly alakamisy telo ambin'ny folo aprily teo amin'ny distrika ny mampikony ny prosy teny Randrenasolonaiko ao an-toerana. Fa tokony anana tedibola mahery ny 500 miliara ariary ny kominina rehetra manerana ny Madagasikara raha miainga avy amin'ny fanampiana arabola. Voasoratra ao anatin'ny tedibolam-panjakana 3:28 ho ny solombam-bahoaka ny Tomasina voalohany Roland Ratsiraka androany. Vola izay ahafahana manangana foto-drafitr'asa mamokatra isaky ny kominina hatrany amin'ireo ambanivohitra indrindra raha nambarany. Nanamafy ihany koa moa ity solombam-bahoaka ity nandritra ny famelabelarana izay nataony androany fa ny fiadidina ny repoblika indray no manana tedipola ambony voarakitra ao anatiny izay tedipola mpanjakana izay. Miendrika ara zavatra Tsima sy Ezekia Herimalala. Fototravitra samamokatra ny tokony ho apetraka isaky ny kominina raha tena te hametraka fampandrosoana ho ny solombavam-bahoaka ny Tomasina voalohany Roland Ratsiraka androany. Resaka stade rehetra io, io a tsy resaka investissement io a mba hoe afantsika mampidibola hoe manatsara ny production fa resaka sport. Donc zany a tsy laharam-pahameny io fa ny laharam-pahamena dia ny fanampianany tantsaha ny infrastructure agricole. Zay zany mahasarim-piaro anay amin'ny resaka fampandrosoany commune rurale. Dia misy ihany koa vola afaka azotsika efa mipresentena taloha iny mbola mipresentena androany dia ny fonds routier zay afaka mpitombona dia azahoana vola mihoatra ny 100 milliards d'ariary. Saika lasady ny fitondrana ny fijerenin'ny rekomina ambanivohitra izay hipetrahany 80% ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana ho hiatrany Roland Ratsiraka izay sady efa be ny tanàna ny kominy Tomasina teo aloha ihany koa. Amintsika miteny izao 30 millions d'ariary ny subvention de commune dia io zany a tsy maintsy ampiakarina atao fa folo eny. Donc zany a lasa mitentina any amin'ny 570 milliards d'ariary zany a ny subvention omenany commune. Io subvention io aizana azahoana azy a voalohany aloha amin'ny resaka
produit rehetra na exportation rena zahona tsika vola. Bola ny fiadidinan'ny Republika ihany koa izany efa manana tetibola betsaka ampiasaina amin'izao fotoana izao hoy ireo loratsiraka. Fa anisan'ny zavatra lehibe koa izay tsy fantatr'olona dia ny présidence de la République isantaona dia miakatra 100 milliards d'ariary ny budgetany. Ataony président iny no 100 milliards d'ariary tsisy olona mahafantatra izany a. Fa izay amin'ny assemblée fotsiny mahita an'ilay izy rehefa misy volavolan-dalàna momba ny budget dia hita eo ilay 100 milliards d'ariary isantaona mitombo ho anazy 100 milliards d'ariary. Donc izay any afantsika mahazo vola io. Komin kitrifaran'ny fampandrosoana io loha hevitra novelabelarina ity solombavam-bahoaka ny Tomasina voalohany ity tamin'ireo mpisehatra amin'ny fitantanana komina niaraka tamin'ireo mpanolosainy tanàna n'Antananarivo miisa roa Clément Sararinirina sy Toavy Naralambo Mahe androany dia tsy Antananarenina. Ny fandarana lany fitery zoro anio zoma fa efatra amby folo ny volana aprily taona telo amby roapolo sy roa arivo aoriny ny fampalalam-bavao amin'ny sivora alina eto amin'ny Real TV Madagascar ramatoa Clément Sararinirina mpanolotsaina munisipaly IRK eo anivon'ny komine Antananarivo renivohitra filohan'ny FTR na ny fikambanany taxi Antananarivo renivohitra mpanao politika iresaresaka makasika ny araramafana eo anivon'ny komine Antananarivo renivohitra fa eo ihany koa ny tontolo politika sy ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny anisananao ary naraka izany Ramatoa Clément Sararinirina araka izany no vahiny gasikara feno soa ao anatin'ny fandarana l'invité du jour izay hoarahinao aoriana izao fampalalam-bavao izao hoarantsika ihany ary ny fampalalam-bavao hovidin'ireo mpanondrana lavanila amin'ny vidiny ambany be ny lavanila any amin'ireo mpanongo-bokatra taorian'ny fanapa-kevitra ny filoham-pirenena omaly satria tsy mba nasiana resaka ny vidiny lavanila amin'ny tantsaha sy ny mpanangom-bokatra nefa tena nahazo tombonyireo mpanondrana lavanila hoy ny ministra ny varotra teo aloha Paraina Augusta Androany ny fampiarana ny fifanarahana teo amin'ny filoham-pirenena sy ny mpanondrana lavanila ny 6 febroary 2023 sy 2024 lasa teo izay nametraka ny tsy maintsy hividiananaireo mpanondrana lavanila ny vokatra eny amin'ireo tantsaha no tokony ampiarina hoy hatrany Paraina Augusta tamin'ny ity androany ity milaza ho mbola tsy mahatoky ny fanapa-kevitra izay noraisina omaly tany isam-bava kosa ireo loratsiraka raha tsy tena mandeha ny fanondranana ary ny antsony ihany koa ireo mpanao lavanila any amin'ny faritra avaratra mba ho mailo miendrika zavatra tsima sy Ezekia Herimalala ihany no hitatitra ny antsipirianaizay vaovao izay mpanangom-bokatra sy tantsaha miisa 250 ihany no natsoa ny filoham-pirenena tao anatin'ny fihaonany tamin'ireo mpandraharaha-mpanondrana lavanila tao isam-bava omaly hoy ny ministry ny varotra teo aloha Paraina Augusta mipetraka araka izany ny fanontaniana hoy Paraina Augusta amin'ny vahaolana ho an'ireo tantsaha raha tokana azo tombony ny mpanondrana izay nomena fanalalana amin'ny vidiny anondranany azy ao amin'izay izany ahoana amin'izay ny mpamboly sy ny préparateur satria ny lavani eo zany efa nisy lavani efa misy roy taogny mipetraka ao zao e tsy ny exportateur zany tsy manaiky vidiny lavani tamin'ilay vidiny nyle taloha regny satria 75,000 ariary ny lavani manta tamin'igny dia 500,000 ariary ny lavani masaky zay no stokana aminarizareo ao zao nefa ny exportateur dia ividin'io e zay sy engagé ividin'io sony fa dia hovidino zany 100,000 50,000 ariary matatiko misy zany voabe misy zany ny mpamboly sy ny préparateur zany eo le ny fifagnarany tany zany tena sisy nazahoan'ny préparateur sy ny mpamboly tombony misy tokony hiantra araka izany fitazomana ny vidiny lavanila any amin'ny tantsaha izay efa napetraka ny ministeran'ny varotra hoy Paraina Augusta ao anatin'izao fanalalana ny vidiny eo amin'ny tsenany fanondranana izao tokony mbola zereny président kaiky sara eo 150 tonne gnao sisy eo zay fitenenanary zareo io zany mba tokony atao zany ny likidegnany io amin'ilay vidiny taloha ny fagnarany satria ny fahazakany any ange ny ziriziry tamin'io prix io e tokony zereny io ary nisy zavatra tapaky tehi tayavoloto amin'ilay 9 février ino tokony ampiarana igny hoe tokony mividy an'ilay lavani io zareo zay minazo agrément rehetrarehetra tokony mividy an'io lavani io vita igny madio stock io lasa amin'izay alefa amin'izay le hoe fanalalana dia nitolotra sy nitinady amin'izay ny ametra ny vidiny lavani
tokony atoky vaholana andraisin'ny filoham-pirenena io ny rehetra raha tsy miatra izany hoy kosany solombavam-bahoaka ny Tomasina voalohany ireo loharatsiraka zareo ihany nametraka ny olana dia zareo efa mafantatra inona ny vaholana ny vaholana dia tsotra liberalisation avelao ny olona mivarotra amin'izay prix hitany any ivelany fa kosa aty amin'ny fividianana vany aty amin'ny tantsaha dia atao afaka atao prix minimum efa nyteneninay impolo io a dia zay androany zareo vao tonga saina le fitondrana hoe io le vaholana ka za mitotika mivahoaka ny sava analanjorofo sofia diana sy ny sisa aty atsimo aty zay magnano lavania aza bagneky mihitsy fa so ny mbola fitapitaka foagna iteneniny hoe liberalisation io fa mila maino ary mila mandray fanapa-kevitra entra za tsy matoky raha tsy efa vita raha tsy efa tanterahany mbola feno sakatsaka ny sehatry ny fanondranana lavanilio na nylaza ho nitondra vaholana azy ho ihany ireo loharatsiraka fa mbola feno sakatsakany io mbola andana ataovana alisa ny Tananarivo inona ilay nanaovana analyse aty efa manana laboratoire daolo ny exportateur ana vanille ary efa niasa foanareo malala anatin'ny fahalalana zareo ihany ny nampakatso an'io azavatra io dia zareo indray androany mody sara mamany ilay izy samy nanamafy moa androany na ireo loharatsiraka na iparena aogosta fa efa aty amin'ny fiafaran'ny fepitom-piasan'ny mpitondra vao manana finiavana amerina amin'ny laona ny sehatry ny lavanilina fa tsy sintsony ny fizarazarana ny fahazondalana hitrandraka renakibon-tany fa tsy maintsy misy ny fametrahana ny bokina andraikitra amin'ny fitrandrana raha ny nambarany minisitry ny renakibon-tany androany tsy voatery izay rehetra mangataka ihany koa dia azo fa ireo izay mahafenny fepetra amin'ny fanadidiana teknika fanampiny izay mety hitaikatra amin'ny fampiasana volo amin'izay fitrandrana izay raha ny fanamafisina nataon'ny minisitra hatrany ireo fepetra azahoana io fahazondalana ny ihany koa dia nambarany minisitry ny renakibon-tany dia isan'ny hodiniana manokana ao anatiny izay kôdy minier izay vao nankatoavina teo anivo ny filan-kevitry minisitra farany teo dia ho arantsika ny antsipirihany izay vaovao izay hoentiny mendrika ra zavatra tsima sy ezekia herimalala na ena ny velaran'ny faritra hafahna mitrandraka raha ny fanitsiana nentina ao anatin'ny volavolan-dalàna mifehny arenakibon-tany raha ny fampahafantarana nataon'ny minisitry ny arenakibon-tany androany teo aloha ho an'ny fahazondalana mikaroka io na ny permis de recherche afaka maka hatrany amin'ny iray alina kilometatra toradro ny olona iray saingy na ena antsasan'izany hoy ny minisitra tao anatin'ny fampahafantaran'ireo teboka fanitsiana amin'ny volavolan-dalàna mifehny fitrandrahana ny arenakibon-tany io ny tantaratra teo aloha dia maro izany maka faritra angezabe nefa tsy vitany akory ny manana lizy dia hitadiavana miasa amin'lizy dia hitadiavana partenaire sy lasa ilay ataontsika hoe spéculation a dia mba elana amin'izay dia hoe anahena aloha zany a ny faritra azo ny olona anankiray alaina ny enaraka izany ihany koa zany ho an'ny permis d'exploitation na le hoe ho an'ny fitrandrahana raha 1000 kilomètre carré izy teo aloha dia lasa tsasak'izay ihany koa zany no azony alaina ankehitriny a dia ny 500 kilomètre carré ary ny ho an'ny mpitrandraka teratany madinidinika zany a raha naafaka naka 100 kilomètre carré taloha dia 50 kilomètre carré sisa nampiakarina ho 500 ihany koa ny tamberimbidy alain'ny fanjakana na redevance amin'ireo mpitrandraka renakibon-tany ao anatinyity lalàna naovaozina ity ho ny ministra raha 200 ny aba sy ny tamberimbidy nalaina amin'ny vokatry ny renakibon-tany tamin'ny lalàna teo aloha dia miakatra 500 izy zany a amintsika amin'ity volavolan-dalàna vaovao tya ny tanjona moa dia araka ny efa nytenenina tany amin'ny voalohany hoe mba samy mba mahazo tombony koa ny firenena nefa tsy maty antoka ny mpiasa ao anatin'ilay izy any dia nametrahana fanadihadiana manokana ny fametrahana ny bokina andraikitra ho an'ny fitrandrahana renakibon-tany rehefa ho lali ny lalàna momba ity arenakibon-tany izay nitondrana fanitsiana ity ho ny minisitry ny arenakibon-tany androany ny fiovana amin'izao dia hoe tsy voatery hoe rehefa mangataka ianao a dia mahazo satria lasa misy fanadihadiana manokana zany a ahafahana mametraka an'le hoe bokina andraikitra tsisy tsony zany zao permis zarazaraina fotsiny manomboka zao fa isy ny fametrahana an'le hoe cahier de charge minière ka le dossier apetraka an'le mpangataka zany a adiadiana iny a dia mety misy fangatahana information hafa dia hita hoe raha tena ao daolo ny fepetra ara-teknika ara-toe ara-bola dia any no vao mametraka an'le hoe
kay de charge an'izay hoe ok raha no anio anao ianao milaza fanaohany sosososao a ity zany zay engagement raisinao zay a ny 7 septambra 2024 mono napetraka teny anivon'ny gouvernement io volavolan-dalàna momba ny fanitsiana ny lalàna mifehny arena kibon'ny tany io. Ny tapaky ny volana septambra kosa no nandalo teny amin'ny komite manokana misana ny lalàna momba ny fandraharahana na ny CRDA ary nodiniana nandritra ny 2 volana. Rehefa nitondran'izy ireo fanitsiana izy io dia naverina teo anivon'ny gouvernement indray ary izao navoaka ny filan-kevitry ny ministra ny alarobia 20 aprily 2024 lasa teo ny fangatovana ny volavolan-dalàna momba ny code minier io. Amin'ny volana mai no hodinihan'ny parlementa rotota ny code minier na siana fanitsiana. Tena ampiarana azy moa fantatsika rehetra fa rehefa adopte ny lalàna anankiray dia mbola misy ny décret d'application sy ireo texte arrêté isan-karazany a zay miaraka aminy a dia ny vitantsika zany zao dia l'étape hoe nakatao amin'ny filan-kevitry ny ministra le izy a dia zay moa zany zao manao ny procédure ahafahana mampiditra azy a any amin'ny assemblée nationale izany. Tsy maintsy manavao fahazon-dalana hitrandraka kosa moa ireo efa nahazo izany talohany ny katona ny fitrandrahana na tsy afaka ny asa azy raha toa ka efa tapitra ny fahazon-dalana efa nalainy ho ny fanampanazavana. Fa distrika misy avaly no nisedra fikorotana ny famatsiana herinaratra androany raha ny filazana ofisialy navoaka ny tompon'andraikitry ny jirama isaky ny distrika. Olanetsy fahatongavan'ny solika avokoa fony voalaza tamin'ireo filazana ireo fa antony izay fikorotanana izay voamarika tao anatin'ny filazana napetraka izy ireo nanomboka omaly fa mbola tsy fantatra mazava ny tena iverenany izay herinaratra izay. Ny ministry ny angovo no nilaza tao anatin'ny page Facebook ny ariva teo fa misy olana ny famatsiana solika ireo centrale termika manerana ny Madagasikara saingy ovahana tsy ho ela izay olana izay mendrika zavatra tsiny. Natsahatra tanteraka nanomboka omaly ny famatsiana jiro ny tao amin'ny distrika ny Morondava noho ny tsy fahatongavan'ny solika ampy ampandehanana ny herinaratra ao an-toerana raha ny fampilazana navoaka ny jirama sy ny prefektura tao Morondava. Ny tompamasindrano sy ny hôpitaly irery no nahazo herinaratra araka filazana io. Nanomboka androany ihany koa ny fahatapahan'ny jiro mifandimbo an-tolo iara noho ny olany tsy fahampian'ny vokatra herinaratra noho ny solika io araka ny fanambarana navoaka ny pejy ofisialy ny jirama an-tolo iara. Nomarina tao anatin'izany fa aharitra ora roa eo io fahatapahana io. Ho an'ny farafangana, fahatapahana nanerana ny tanàna nanomboka tamin'ny 7 ora alina hatramin'ny 7 ora maraina hatramin'ny omaly no nahampahafantarina ny tompon'andraikitry ny jirama tany an-toerana ary nosoniavin'ny lehiben'ny faritra misanany jirama atsimo-atsinanana. Voamarika tao anatin'ny fanambarana navoakan'izy ireo fa ny fahataran'ny famatsiana solika ampandehanana ny tompamokaran'ny jirama no nandraisana ny fanapaha-kevitra io. Nampahafantarina ihany koa aza fa tsy ny jiro ihany no isan'ny fahatapahana fa mbola mety hiteraka tsy fahampian'ny tosika ny rano manerana ny tanàna io fahatapahana io ary nanentana ny mponina any an-toerana anangona rano izany. Noho ny tsy fisian'ny fotoana voafaritra mazava amin'ny ahatongavan'ny solika ihany koa nanapa-kevitra ny jirama ambovimbe ny andamina ny fahatapahan-jiro tany an-toerana no tapahana manomboka amin'ny 8 ora maraina hatramin'ny 2 ora tolakandro noho izany ny jiro tao an-toerana. Mbola miverina tapaka indray nefa amin'ny 5:50 hatramin'ny 7 ora alina izay natao fahatapahan-jiro ny fandimby ary mitohy hatramin'ny 4 ora maraina aza izany raha ho any ambovimbe io. Namoaka fampilazana ihany koa ny sampandraharahan'ny jirama ambanza omaly mahakasika ny fikorotana ny famatsiana jiro nanomboka androany io tamin'ny 2 ora maraina hatramin'ny 7 ora maraina ho azy ireo ny fahatapahana. Voalaza moa fa ho fitsitsihana ny gazoala izay sisa tavela no antony ny fanapahana io. Nanomboka ny alarobia 20 aprily 2024 kosa no efa namoaka filazana ny jirama Ambatondrazaka amin'ny fisian'ny fikorotana ny famatsiana herinaratra ary mbola vokatry ny fisitsiana solika hatrany izany. Voankasika io fikorotanana no io tsy fahatongavan'ny solika io ihany koa moa imanakara sy maheva tanàna araka ny fampitam-baovaona voakan'izy ireo. Distrika misy avaly noho izany no nanao fanambarana amin'ny fisian'ny fikorotanana ny fahatapahan-jiro io izay niparitaka androany. Ny ministry ny angovo tao anatin'ny page Facebook ny ihany no nitondra fanazavana ny ariva teo momba ny olany jiro any amin'ny faritra io fa somary misetra olana ny famatsiana solika an'ireo centrale termika manerana ny nosy saingy inoana rano mariny fa voavatsy ho ela izany ary efa mitady ny vahaolana maritra izy ireo.
Oafenganana ihany koa ny ministry ny angovo ny fametrahana ny tetikasa parka solaire misa 7/30 amin'ny distrika 7/30 amin'ny didonity mba tsy ankinobe loatra amin'ny solika. Eo ihany koa raha nambarany ny fametrahana parka solaire lehibe afo aingana ho an'ny Tamazotra iraisana Antananarivo izay 20 megawatt mandeha amin'ny herin'ny masoandro ao Moramanga. Ny ato nanomboka androany ihany koa ny fitakiana ny fanamarina ponenana na ny lettre d'hébergement amin'ny fanamboarana ny passeport raha ny fampafantarana nataon'ny polisy pirenena alina. Entina anafainganana ny fandiniana sy ny fankatoavana ny antota taratasy ilaina amin'izay fahazoana passeport izay no antony andraisina io fanapa-kevitra io raha io fampafantarana io hatrany. No avoazina ihany koa ny fandaminana amin'ny fanamboarana ny passeport manomboka androany 4/10 ka misokatra amin'ny enora maray ny fandraisana ireo antota taratasy manomboka izao raha ny nambaran'ny polisy pirenena tao amin'ny pejiny omaly. Isy ihany koa anatin'izany ny fanaramaso ataon'ireo polisy avy ao amin'ny IGPN manoloana ny endrika kolikoly. Ny antsony rehetra anaraka ny fandaminana vaovao napetraka hialana amin'ny filaharana lavareny sy ny fandanim-potoana moa ny polisy pirenena tao anatin'ny fampafantarana io hatrany. Fa mitaky ny ampiakarana ny tambikarama mandritra ny andranasa nataony na ny allocation de stage ho 4,000 isanandro raha toa 40,000 hatramin'izao ireo mpianatra ho mpitsabo eny anivon'ny oniversite an'Antananarivo. Tsy mbola azo ihany koa ny ampahany io tambikarama io ho an'ny taona 2020 sy ny taona 2020 izay tokony efain'ny ministeran'ny fampianarana ambony raha ny nambaran'ireo mpianatra ho mpitsabo ireo hatrany. Nanatanteraka hetsika fanairana teny amin'ny oniversite an'Antananarivo androany ireto mpianatra ho mpitsabo ireto manoloana izay fitakiana izay nansirana efasy tokony hainarandrian-jatovo. Anjara andraikitry ny ministeran'ny fahasalamana sy ny ministeran'ny fampianarana ambony ny fanefana ny tamin-karama ny ireo mpianatra ho mpitsabo izay manatanteraka andranasa eny anivon'ny renim-pitalim-panjakana ireny kanefa vao ny ampahakarama avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana ihany no voaloha ny volana novambra 2020 lasa teo raha ny fanazavana nentin'ireo mpianatra ho mpitsabo androany. Efa tamin'ny taona 2020 ihany koa no nangataka ny ampiakarana ny tamin-karama amin'ny andranasa io ny mpianatra ho mpitsabo kanefa tsy mbola nisy valiny hatramin'izao raha ny nambarany ihany. Fivoahan'ny allocation de stage na tamin'ny heritaona mbola tsy nivoaka ny ampahany hatramin'izao. Dia ny anto manaraka k'izay ny président an'ny association anay tena tsy hita nanjavona. Ohatra ny aisanay ny ampahany aisanay ihany zany samy nanjavona tany daholo ry zareo. Sady hitaiky izahay fampiakarana ny aisanay ho 4,000 satria 20,000 ariary isan'andro ny allocation de stage nay. Dia nefa ny allocation de stage nay 20,000 zany frais bus indroa zany. Nefa allocation de stage zany tokony tokony mba hoe anatin'izay sakafo ny fahatelo manarak'izay ny ticket de carte anay. Zahay rehefa any manao carte 12h 24h tsy mahazo ticket fa miantso tena. Nefa zahay dia tena zao hoe mahantsy tsy manavola. Dimy volana ny faharetany andranasa taon'ireto mpianatra ho mpitsabo ireto kanefa tsy mifanaraka amin'ny asa tao akoa ny tamin-karama raha ny no amafisiny any. Zay miasa manao karta alahatontolo miasa misurveille marary misakafo zay maraina atoandro hariva maraina pitsiny izay mbola misakafo dia ny zavatra iny nefa ny any 20,000 ny karamanay atao hoe tamin-karama ve sa ina dika zany tsy dia iny zavatra iny 7 lasa sesany ambiny anay any dia zay tsy homenanay efa misy elanelana firy tsy ava firy volana 5 zay anelanelan'ilay voalohany sy ilay faharoa dia li zany dia mena daty tsy homena foana hatramin'izao nefa vola kely be ohatra izany fotsiny namitokana zao zay andritra ny karta mandritra ny stage nandritra ny 5 dia eritreretinareo amin'izany hoe 4,000 sy ray hetsy zany mandritra ny 5 miasandro miasalina dia tsy homena ihany ankoatra n'io fitakiana io nambaran'ireo mpianatra ihany koa fa ambany ny kalitaon'ny fahasalamana eto Madagasikara saika ny mpitsabo ihany koa aza indraindray no miantoka ny fitaovana raha ny zava-misy eny anivon'ireny toeram-pitsaboana ireny hoy izy ireo. Raha toka tsika manindrahidra foana ny sistema any ivelany efa antsika ve miaplike an'izany raha toka hoe any ivelantsika mahazo tamin-karama ihany surtout rehefa miasa be na rehefa garda
De fapt, manina ne tia am tigat misan sei, misan le ato we a carte de santé ane filan ian. Famanina ne tia am tigat sa to ansan. Move in fasa la mamba o casan ian. Ato arira arira pita knin. Ne va am fata cea fawe fasa la mana folu carin. De a face face să ne îmbătiri of cel un sistem de sănătate va ambanti amban lota na ne materiala ne optale ra te na farax ira zia isa e sam sa enge ma no cotizacion de o tucutan malala că ni universite na dana rivmu nu na nata tira ni retu piana jo pța biretu ni eskia fanera na joani na mara ni zireu tam nizani fa acea ne mni telu zat maier iro ma nata tira ca ni fitakiniu. Eu amin'ny vaovao ny fanatanjahantena voatendro mpanazatra ny ekipa pirenena Barea Senior izay hiatrika ny lalaon'ny nosy Kotroro na i Romeo Aldo Felix Rakotondrabe efa roa herinandro izay no nahazo ny fanendrena hitarika ny ekipa pirenena hiatrika ny lalaon'ny nosy i Kotroro ranonambarany ary noraisiny ampitiavana ny fanendrena. Nanomboka teo hakatra amin'ny fahataperana ny lalaon'ny nosy no hitazona ny ekipa pirenena izy raha ny fanazavany. Iroso amin'ny fijerena ireo mpilalao ka aorian' izay no isy ny fampifondronana. Nomarian'ity mpanazatra vaovao ity fa afaka mandray anjara amin'ny lalaon'ny nosy ireo mpilalao any velany. Efa isy ny programa momba ny fampifondronana alefa any amin'ny talia teknika nasionaly ho ihany Kotroro ka andrasina ny fanapa-kevitry ny federasiona. Tokony isy ny fampifondronana herinandro isambolana ka miankina amin'ny federasiona sy ny pro league ary ny fahafahan'ny mpilalao no anaovana izay fampifondronana izay. Ho tanterahana eto Madagasikara ny 23 aogositra hatramin'ny 3 septambra moa ny lalaon'ny nosy. Izao kosa isika dia hiditra amin'ny pejitoka. Ho tanterahana eny amin'ny Palais des Sports eny Mahamasina nanomboka ny 20 hatramin'ny 24 meo avy izao ny Salon de l'électricité et des énergies renouvelables et des hydrocarbures andian faroa izay eo ambany fahiny ministeran'ny angovo sy ny akoranavo. Mahery ny 50 ireo andray anjara amin'ny tiatsika ity raha toa ka hatrany hoe mahatratra 80 no anaon'ny fampiratiana. Hiavaka ihany koa ity andian faroa ity satria omena sehatra manokana ny tanora izay manana tetikasa amin'io sehatra io. Nampafantarina androany moa ny fisian'ny ity tetikasa ity ho an'ireo tanora misehatra amin'izay angovo sy ny akoranafo izay. Nanao ny fanadina ihany koa nambinina Raveloarson sy Anjarakoton rainy. Salon de l'électricité, des énergies renouvelables et des hydrocarbures. En disant faro, tant que l'on a mis parler des sports mamas, on a mis 12, 13, 14 ans, mais on a fait ça. Il y a ce que tu m'as dit, on a fait le ministère de l'énergie et des hydrocarbures. Il y a un malade, mais ici, à Madagascar, il y a mis tout le monde transition énergétique, tout le monde a marché à la même manière. Zany hoe fampafantarana ho an'ny publika na ho an'ireo maniry izay ampiasan'izany énergie renouvelable izany a, eo ihany koa ireo produit maro manakaiky an'izay toy ny équipementna électricité rehetra dia izay indrindra ny antony nisy ntiatsika ty ivondronan'ireo opérateur eo amin'ny sehatry ny électricité a ny énergie renouvelable ny hydrocarbure. Andalana ny Madagasikara amin'izao miroso amin'izay izay indrindra ny antony isin'ilay hetsika toko hoe promouvoir angamba ny anaovana promotion an'ilay resaka secteur énergie eto amintsika eto Madagasikara. Eo amin'ilay fampafantarana ny publika sy ny rehetrarehetra zany a ireo entreprise maro samihafa misahana an'io domaine io eto amintsika. Mahery ny 50 ny ndray anjara amin'ity hetsika ity a reparti eo amin'ny 80 stand eo. Amin'ity taona ity zany a mena sehatra manokana ireo tanora manana projet mahakasika an'ity secteur ity. Izy ny rencontre B2B amin'ny fotoana io a raha contacté anay mialoha izy a dia organisena rencontre zany moa azaliana amin'ny projet any dia inscription gratuite ilay izy a dia izay no miorganise an'ilay rencontre anzareo amin'io fotoana salon io. Fantatra ihany koa ny mahazava-dehibe ny teny anglisy hoy ireo ny filogence talia jeneraly ny ITI Madagascar io no antipisiny ity fitoeram-panabeazana teny anglisy ity. Izy araka izany ny fidirana manaraka ho amin'ny fianarana teny anglisy any amin'ny ITI manerana ny Toliara fianaratsofo Mahajanga Tsiranana Tomasina ary ny ao amin'ny immeuble aro ao Ampiefilo varavarana faharoa amin'nyzato ny alatsinainy 17 avy izao sy ny faharoany volana May. Maharitra roa volana na efa volana ny fianarana mpianatra dimy alina no efa nianatra tao amin'ity fitoeram-panabeazana mampiofana ny teny anglisy ity ho hiatrany ireo ny fulgence andeha ho rahantsika ihany koa ny antsipirian'izay.
mbola tsy mitsahatra ny ITTI manohy mampafatra antsika rehetrarehetra zay mila an'izany teny anglisy zany. Ny teny anglisy moa efa fantatra ny mahazava-dehibe azy amin'ny asa amin'ny asa mandraharaha rehetrarehetra, ninninona ny tianao atao ka tianao atombo ambonimbony kokoa ilay kalitao ny zavatra tianao atao dia tsy mahazo miala ny teny anglisy ianao. Kanoho izany ITTI Madagascar International TEFL Training Institute na hoe spoken English course ihany koa dia manana foana andro programa 20 minutes a day roa volana faharetany ity boky ity ao amin'ny ITTI cours accéléré tia efa fohy indrindra roa volana no fianarana azy ao anatin'izay roa volana izay afaka amin'ny teny anglais couramment ianao kanefa efa bola ny tena totalité ny fianaranao amin'ny ITTI dia ity programa anakiray ity izay antsoina hoe 5 capsule no roa volana manaraka ty 20 minutes a day ity nefa isam-bolana misy foana ao amin'ny ITTI dia 410 000 ariary ny ekolazin'ilay roa volana efa miaraka amin'ilay boky sy DVD dia ity izay classe de perfectionnement fanatsarana ilay fahaizana avy ato fanamafisana ary fanamarinana hoe tena voafenao marina ilay izy 470 000 ariary roa volana miaraka amin'ilay boky sy DVD dia reto metody izay efa namboarina reto dia mety tanteraka mifandray tanteraka amin'ny environnement na ny manodidina anao na ny mpiarambelona aminao satria mpiarambelona aminao tsy afaka dia anampy anao mihitsy hoe ahoana nafanao feny teny anglisy dia izay ny tena metody izay ny tena mampiavaka ny ITTI irery no manome izany certificat imprimé avy any Etats-Unis no a alefa tonga aty Madagasikara alefa DHL na izay mety fomba fandefasana azy zany hoe cours tokony ataonao valo amby folo volana vitaina anatin'ny efa bolana tsy vandranona anaovana an'izany garantie afahanao amin'ny fiainy teny anglisy amin'ilay 17 amin'ny latsinainy zao zao dia efa misy fidirana atao amin'ny ITTI any amin'ny ITTI manerany province koa misy fidirana ary amin'ilay 2 mai amin'ny faharoany volana may dia misy ihany koa rente. Andray ny tarika ambotrana isika amin'ity alina itya atao amin'ny fampalalambavao I Beranto no misy olotena ny tarika miarabanao miarabany tojo miarabany tsika rehetrarehetra ny tokantrana sy ny ekipa rehetrarehetra. Ya, misy ny hetsika izay karakaraina moa zany arabe ho ataon'ny ambotrana amin'ny alady zao raha tsy diso a inona marina ny tena hevitra io Beranto? Efa ely izy io no manina nofisina moary satria avy eo no taterana no dia avy eo nanomana dia tonga etotsika izao ny tena marina efa ely zany sika no n'izy io na tamin'ny fadimbe folo taona ary fa amin'ity izy zany ny eritreretina hoe amaranana faharoapolo taona ray sy roa arivo no nitondra ny anarana ny tarika hoe ambondrina dia tamin'nyraika amin'ny roapolo sy roa arivo nakalaza lay faharoapolo taona nanomboka le tao amin'ny kôliseum iny satria juste après covid tsika tamin'iny dia nisokatra amin'izay dia tonga dia nanomboka an'ilay izay fa somary taraiky izany tany amin'ny mois d'octobre dia nanao an'ilay fitetezana moa izay nitondra n'ilay faharoapolo taona natany ivelany sy ohatran'izany tamin'ny taona iny roa amby roapolo sy roa arivo dia saika maranana an'izay ity seho ity izao mihitsy ilay concept izany fa nisy antony tsy nanaovana azy moa zany satria betsaka koa ireo namanam-panakantony nanatanteraka aseho izy maimaipona nefa dia nitetavana hevitra hoe aty amin'ny ty volanyity kokoa zany amaranana efa roapolo taona zay ny tena ny atomboan'ilay hevitra dia arabe ny anarany mandray roa ilay izy misy zavatra miaraka aminy zany ao mamparalela aminy hoe anao hetsika anankiray zay a karazana ohatrany hoe ho an'ny ankizy satria ny fampidirana ny mpianatra amin'ny fidiram-pianatra io mantsy a eritreritry ny an'olotra kidy skolera ho an'ny ankizy zay dia mivarotra kasikety toka tsy mivarotra e satria fandraisana anjara no nataony hevitra kokoa hitondrana an'ilay izy satria na ny vidiny na ny zavatra alainao aminy zany zato isan-jato an'ilay izy mantsy alefany daholy dia nyvokatra toy ny vokatra fo zany to kasikety sy t-shirt tony a efa efa ny atomboka moa ny fivarotana azy iany amin'ny foresto rehetrarehetra eny a foresto ampasamadinika akorondrano ampasamadinika eo ampitan'ny sakamanga misy ny foresto ampasamadinika ny ao belera eo ampitan'ny foresto ampandrana eo ampitan'ny belera eo amin'ny sokobe ny any akorondrano eo ampitan'ny kitonotono ny foresto io zany ny any vato eo amin'ny royal limousine ex royal limousine iny dia amin'ny
online amin'ny www.ketrika.com. Ao zany a afaka mijery an'izy io nareo satria misy vokatra maromaro na resaka ramanitra ny album sy ohatra izany, dia afaka manao livraison izy na faritra na eto toerana, dia amin'nylady koa zany amin'ny leseo hatrany volana jony zay nanao an'izay hoentina eny amina tourne itony zavatra itony a, fa leseo amin'nylady a isy ihany koa moa zany, dia aorinan'izay zany hatrany amin'ny volana jony zay dingana voaloha, dingana faharoa ividy an'le kit scolaire zay, dia nitingana fahatelo farany a anolotra an'le izy zay. Ohatrany ahoana ny mety ho hita zany amin'io seho arabe any amin'io a? Seho ohatrany seho antasika mihitsy tsy hoe mamaymama zay moa nyteresahana foana am'le izy hoe tsy mahaimaim-poana azy akory ny hoe misy zavatra ho atao ambanin-javatra ny zavatra samihafa, fa tena ohatrany seho lehibe mihitsy zany le ho atolotra nanomboka mali nefa nanomboka ny installation mali lakamisy, dia ao a no eny efa tazana izay mandalogna zany le izy zay, dia amin'ny lady mamey fotoana zay a seho lehibe le homanina amin'iray sasany eo a amin'iray sasany io zany efa manomboka misy amin'iray moa ny anatin'ny ny dokam-barotra any, amin'iray a dia efa manomboka misy ihanyny misy fanentanana, dia manomboka amin'ny roa eo misy tanora na zandry omena isehatra mba hilalao zany mba toko hoe fanomezana lanja ihany koa ny amin'n'izay zavatra iny ireo tanora vao misongotra sy ohatran'izay, dia avy eo zay miakatra amin'izay amin'ny eniny isika mirava satria mbola nadio ihany koa sy mba ho an'ny fodiana satria ho maro ny olona ny ankizy indrindrindrindra zany afahana hoe mba mahita bus ohatran'izany, teny ny raha olalovina moa zany reo nalalànareo antarika reo zany satria roapolo taona ko le roa amy roapolo taona antarika zao raha raisy roa arivo zay moa zany ny angana, dia io reo laha fandaminana iry reo zany no ezahna fitinina ao anatin'lele fotoana zay vanim-potoana ny rahantsika rehetrarehetra zay ya efa lavalava zay resakitsika zay beranto omeko minitra vitsivitsy ihany ianao nefa nitondrana fanentanana makasika an'le hetsika arabe zay ho karakarainareo arabe mandray roa izy io zany seho a amin'ny 6 avril maimaim-poana tongava manasa tsy hoe kory tsy zay tsy mifidy zay mantsy misy resaka miodina kely zay zavatra zay tsy hoe zay tsy mifidy an'le tishirta sy kaskety tsy tafidy tao tsisy mibahana koa re anareo atao dia miditra fotsiny aho a vinahitra ho anay ny otrononareo, ary efa nilazainay hoe misy a ilay ny vokatra rehetrarehetra nitarika misy akoatra n'itony zany ty zato isan-jato lelefany fa namihan'ny streaminanay nareo amin'ny spotify na deezer na apple musiq a, dia efa misy apahany alefanay any raha vidindramanitra ny nareo dia ohatran'izay ihany koa zay no anananay dia zay no zarainay, dia zay le seho ny amin'le kasikesy tishirta indray a 20,000 ariary ny vidiny efa misy moa zany any amin'ny forestro sy tony ketrika dia amin'ny hoandro ihany koa, dia misy na fangatahnareo dia natao zay misy taille enfant ihany le izy ny 6, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 10, 9, 8,
fanetanana no mamaly ireo fanontaniana maromaro. Ny amin'ny lafi ny fandaminana ny ny amin'ny resaka filaminana sy fandriam-pahalemana, ny amin'ny resaka sanitaire, ny urgence, dia valonjato anisan'ny miasa ao ny gendarme, polisy, ny polisy municipale zany hoe ny FIP, gendarme, ny sécurité civile, ny odinao zany satria rehefa manao kolizeo maro zay milasaka zany fa tiako tenena hoe eto izy arakaraka ny toerana tsy ny mazava ho azy, dia valonjato ny isan'ireo mpitandro filaminana hiasa ao zany sy ny manodidina an'izay resaka fitandrona filaminana zay na ny sivile ary, dia miparkina tsy tafiditra ao ny tômôbila na moto ary satria ho feno olona le izy zay fanerena aloha, dia tsy tsara loatra zany na iza na iza rehefa misy zavatra ohatra zao hoe ambiance festival ohatra zao tsy afaka hifangarony tômôbila sy moto mihitsy ny olona, dia mipartina afaka mandreny tômôbila zany dia ny amin'ny rond-point Ambohijatovo a, ao amin'ny andohana Analakely koa amin'ny esplanady a, ny any amin'ny Rabearivelo a, dia ny any amin'ny Roxy, zay zany ny afaka fa zaho miconseiller foana hoe
Rehefa lady eo tsinona misy le hoe tsangatsangany arivo io efa tsy tafiditra tômôbila foana na lady azy, dia iny a no alonoloranay an'le fety, zany hoe ohatra mazatra ihany zany le zavatra ao. Dia raha mandeha tongotra kely tsika raha teo koa a tiako manamarika fa izavatra io dia mampitainay mifantana ihany ko amin'ny alalan'ny pejinay, zany hoe izy regie ao a dia andeha direct amin'ny page le izy. Fa manasa antsika rehetrarehetra ihany ko nefa na izany ary a ho an'izay maniry ny manatrika azy mifantana, dia manasa antsika amin'ny alahady faha enina ambin'ny folo ny volana aprily zao. Dia amin'ny ray moa zany efa izy fanentanana ao maraina dia efa ho tapaka ny lalana, dia miodina aty amin'ny gara aty mihitsy a, dia any amin'ny kotona any petite vitesse a miakatra any ambony any zany, any zany no afaka mandeha satria eo mparvina isy ny sainna, zany hoe makatra any amin'ny conforamany zany mety mbola isy pijery a saty amin'ny any aty. Zay loha zany ny tanjona, zay no natonga ny araky ny fivoriana moa zany, satria ny arany volo tamin'ireo tompona ndraiky sarerarehetra isatsokajiny e zay. Dia manasa tiako tenenina hoe zavatra anankiray mba manatantara mitarika ihany ko le izy, satria nitondranay ny oaranaranambondrony io a antsoroana be satria naratanana io na lehibe anay, ary tanàna ny lalovany renina io analakely io ary anisan'ny hoe antony nanaovana azy teo ihany ko. Dia zay makasitraka andreal tv moa zany miara-miasa io foana ihany ko. Izy ity mba tsy de t-shirt misy ohatra hoe nandray anjara aho, zay mihitsy na ny hashtag ampiasainay am'le izy ary fandraisana anjara le izy, zany hoe hoan'zay maniry andray anjara, efa mandray anjara nareo a mandray anay ohatra zao, makasitraka indrindra. Dia mirahasoa nitarika ambondrana ihany ko a avita soa amin'izay ezika karakarain'izay, misaotra ny berantso ihany ko nofamisaotra andeha.